Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 27 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 28 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anoloana tandrifin-drahona malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,7 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, mihodina avy avaratra atsinanana any atsimon'ny Vaingaindrano. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra ary hahatratra 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'Ampanihy. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifindrahona mitsitokotoko, avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hisy tandrifindrahona mitsitokotoko mety hara-hikotroka. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina, ary ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy tandrifindrahona mety hara-hikotroka. Hiovaova ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.